Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia misy an'ireny rahona na ilay antsoina hoe front ato atsimon'i Madagasikara izay tombanana amin'ny rotsak'orana amin'ny faritra maro eto amintsika. Etsy ankilan'izay nefa dia mbola mitoetra ho maina hatrany aloha ny andro aty amin'ny faritra avaratra atsinanana mihazo an'i Alaotra Mangoro. Manomboka ny sabotsy ho avy izao kosa ry zareo dia somary mikisaka kely aty amin'ny ilany andrefana ny tapany atsimon'ny afovoan-tany ary ny atsimo atsinanan'i Madagasikara ny oram-baratra. Ny maripana kosa etsy ankilan'izay tsy misy fiovana firy ato anatin'ny 3 andro ho avy. Andao hojerentsika amin'ny antsipiriany ary ny vinantoetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Ho maina hoy hateo ny faritra avaratra atsinanana mihazo an'i Alaotra Mangoro, torak'izay ihany koa ny morontsiraka andrefana sy atsimon'i Madagasikara. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny faritra sisa rehetra raha toa ka hisy tandrifin-drahona ny vao maraina be aty amin'ny manodidina ny faritr'i Vakinakaratra, Mahabo, Miandrivazo ary ny ilany andrefan'ny faritr'i Bongolava. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia hahazo orana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka indraindray ny aty amin'ny manodidina ny Sambirano. Torak'izay ihany koa hahazo orana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka hialohavana na arahana tafiotra indraindray manomboka aty amin'ny tapany atsimon'ny faritr'i Boeny, mihazo an'i Melaky, Menabe, ny atitaniny faritr'i Atsimo Andrefana, miitatra hatrany Bongolava, Itasy, Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony, Ihorombe, mipaka hatrany Anosy ny faritra Atsimo Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany. Andrahona fa kely ihany ny herijika, mety hisiana tandrifin-drahona indrindra ny alina aty amin'ny faritr'i Betsiboka, Analamanga, Marolambo ary Mahanoro. Ny faritra sisa rehetra dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny vinan'ny maripana, raha ho amin'ny rahampitso izao dia manodidina eo amin'ny 17 ka hatramin'ny 29 degre ho an'ny afovoan-tany, raha toa ka eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 32 degre ny morontsiraka atsinanana. Eo anelanelan'ny 25 ka hatramin'ny 34 degre kosa izany amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara. Andao hojerentsika indray ary ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny asabotsy ho avy izao. Somary mikisaka kely any amin'ny ilany andrefana sy ny tapany atsimon'ny afovoan-tany ary any Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ny oram-baratra. Raha toa ka hahazo an'izay oram-baratra izay ihany koa isika any amin'ny manodidina ny Sambirano. Ny faritra sisa rehetra moa dia mbola saiky ho maina hatrany ny andro amin'ny ankapobeny raha toa ka hiverina ny rahona indrindra ny alina ho an'ny Analamanga sy Betsiboka. Raha ny maripana ho amin'ny sabotsy izay izao, tsy misy fiovana firy aloha fa dia manodidina eo amin'ny 29 degre hatrany ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany raha 33 degre aty amin'ny faritr'i Menabe sy ny atitan'ny faritra Atsimo Andrefana. Andao hofaranantsika amin'ny vinantoetry ny andro amin'ny alahady ary izay dia mivangongo any amin'ny ilany andrefan'ny Nosy aloha ny oram-baratra aty amin'ny faritr'i Bongolava, Itasy, Menabe, ny atitan'ny faritra Atsimo Andrefana ary ny ilany andrefan'ny Matsiatra Ambony, Amoron'i Mania sy Ihorombe. Andrahona kosa fa mety hisy ihany ny herijika hisiana tandrifin-drahona ny ilany atsinanan'ny faritra Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony, Ihorombe, mipakatra aty Atsimo Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany. Ny faritra sisa rehetra moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa aty amin'ny morontsirak'i Sofia sy Sambirano no mety hisy ihany tandrifin-drahona handalo ihany. Raha ny maripana amin'ny alahady izay izao dia manodidina eo amin'ny 30 degre aloha ho an'ny afovoan-tany ny maripana ambony indrindra, raha toa kosa ka eo amin'ny 32 degre hatrany ho an'ny morontsiraka atsinanana. Ny ilany andrefan'ny Nosy tsy misy fiovana firy fa mananika hatrany amin'ny 34 degre any Morondava sy ny faritra Sofia. Dia izay indray raha ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.